Bon, ah, tiako ranganareo a, asitsika kely ohatran'izay animena kely satria tsy arako tsony mamaly message nareo, tsy arako tsony. De mba iny zany zavatra cadeau meko anareo iny, tsy arako tsony, fa hitako hoe ny andro ny aviko nareo fa ela be zay, de tena ialako tsiny aminareo satria za na tonga na mbola tsy tena hoe niresaka hoe nidéclaré hoe za nge mbola ato anaty lakoro e, satria teneniko anareo mba mitady zavatra vaovao e, mandinika zala za, miréfléchir tsara hoe ahoana fandeha ty raharaha-piainana ty, ahoana anaovana an'ity vahoaka malagasy ty, ahoana hitondrana an'ity firenena ty a. Zay avao tena hoe déclaré hoe mbola ato za, tsisy miala zany eo. Zay zany omeko anareo androany a. Ngoma nareo e, omeo leve, de alefaso ny cœur, de partage au maximum. Tsy tsika firongony rehetra za zany a, efa tsy communiqué am'ireo olona tsy azo tenena, olona tsy afaka mandinika, tsy afaka misaina, fa aleko tsika vahoaka malagasy a, vahoaka ngoma, vahoaka tia tanindrazana, vahoaka malahelo am'izao fotoana zao zay tsy eritreretina moa zany hoe inona natonga atsika ny hafarantsika lasa tena hoe vadika fara-idiny ohatran'izao. Ndao ary fa partageo a le firongony rehetra vy tsika, mbola maro anisa atsika, fa tsy hoe mangina akory atsika de hoe resy. Non, non, zay mangina volamena, fa tsy le volamena sao de aondrany relika maty aty ama any amina, tsy zay, fa olombelona malagasy a tsy azarizaraina koa. En plus no azavaiko daholo zay ny antony tsy mahazarizaraina atsika. Président tsika olona rassembleur, hitanareo ny fanangonany atsika. Za tsy mila an'le a merine zao hoe ny côtier mihitsy ny tena nampandany azy, preuve zany fa tsika tsy mila zarizaraina, tsika tsy mila fanavokavahana zany, ray tsika, rassembleur atsika na président tsika ary zany a, zany nanazarana atsika ary fahendrentsika malagasy zany a, fitiavana ny lehibe indrindra, fitiavana no lehibe indrindra eto. Aratsika anomboka amizay mbola eto asan'andro de miondrika kely indray tsika zay nahazo ny vahoaka Tamatavy amin'ny haitrano ranabe io, efa niresako teto koa ngamba zay a. Miondrika mpanajana tompoko, tsy ny zany ny eritreretina, fampandrosoana ny tadiavina ary fanavoazana ny tadiavina, efa fahavoazana no hita izay ezahana anapotehan'olona io zany. Azo atao tsara mandinika zavatra ohatran'izao. Rehefa atahoranao loatra le olona anankiray, ohatra atahorana président Rajoel, de tsy maintsy micréer problème mato de accusena anazy, de tsika zany a am'zareo vahoaka naïf sagnagna zany asika io zany amindreo mpitondra io sagnagna asika zany a, da mino sika hoe tena Rajoel marina io. Tsika misaina mba indray mandeha indroa ny faty olona ein, fa rehefa tonga amy 8670 miaraka amy fandrobana, famarotana tany avarotra amy karana, fandoroana tsena gauche à droite, fa to efa tsy manaiky tsony. Fantanareo fa izy kinona ny tsy anaovana arrestation internationale nareo anie ny réali an'izany fanao arrestation internationale hein jusqu'à maintenant, satria tsy manana preuve anao, vava, bla bla, bluff, lefa leony lainga ny vahoaka malagasy zay ata fatahorana olo anankiray a, de potenareo le firenena, de accusenareo izy hein. Zay tsy raha sagnagna reno, tsy raha sagnagna ny vahoaka malagasy, na tsy miresaky io, na tsy misara hay, na tsy miresaka hay, na tsy mizaka ny vavanay, hainay ny raha tsy mazary, hainay ny raha sy ataonareo. Zay a tsy azo zarizaraina zay, mitambatra mahay marary ary mba tianay koa ny tena ohatry ny fitiavanareo ny tenanareo zay arovanareo, angalanareo rusiana avy any ivelany, garde corps, tout et tout, tsy azon-doza nareo sy ny fianakavianareo. Mba tianay koa gnainay mba mitady filamina koa hay. Zay ny androany ny fanazavana fohifohy, fa hiditra amizay atsika, hiditra amizay. Aiza daholo ny firongony rehetra, firongony manankategna mongo volo to? Za manko fa malaza any mpilelaka fitombenana ambany andro aho ony hoe mongolo a e manao zao. Za raha vao anao mitonontonona razana de efa tsy izy ianao zay. Ny anay vahoaka ihany, vahoaka eran'i Madagasikara zay, tsy mila olona manavakavaka hoe zay mahatonga le fizarana hoe fédéral inininina io. Tsisy olona tsy tia état fédéral, izany tsy te hivoatra, fa ny fitondranareo anazy ny tsy accepteko an'le izy. Azo atao tsara zany, fa hoentinareo amy resaka foko le izy, mitonontonona merina loatra nareo. Revenay merina, tianay merina, tianay Toliara, tianay Majunga, tianay Dego, zay tsy azo sarahana zany, zay ny tsy anekeko an'le izy pio. Ary fa nisy an'ity zavatra mipublieko maly ty a, nesorina tanteraka tao amin'ny filakevitry ny FMI ny fandinihana momba ny Madagasikara. Zay le zavatra na. Le sazy niresahako tamaly, ni-publier-ko tamaly a, nataoko nisy dikateny moa zany tao nanaovako anazy teny gasy a, mba samy mahazo daholo antsika rehetra. Nesorina tao tamin'ny 17 jolay nanesorana an'io. Noho ny inona? Noho ny tsy fanarahana fepetra nataon'ny fanavoazana. Zay. Tsy fanarahan-dalàna fepetra nitaky ny fanitsian'ny fifanarahana ny vidin-tsolika teny amin'ny paompy. Dikan'izay bloqué voasazy zany ny 806 milliards d'ariary mahery. Vita ny momba. Voasazy latsaka. Zay gn'ataony rehefa sisy raha hainao. Anareo au lieu de handinika ny raharaham-pirenena, handamina fifidianana, ahoana hitondrana an'ity firenena ity, lôzanareo mandeha mitsangasanga mandeha aiza hein? Lasa nivadika touriste koa nareo, mandeha Egypte, iny miaraka amin'ny vady, eny mifampitantana à gauche à droite, mandeha mitokana zavatra vitan'ny, oui continuité de l'Etat tsy maninona zany mitokana fa mbola be dia be, mbola ao koa le flyover, mbola ao koa, afaka ataonareo koa iny satria efa vitan'ny président Rajoelina daholo ny aina rehetra, ny budget tout tout, tanterao ny asa. Mba tonga indray za izy eo a, de mba mitokana zay sady mitsara ny asa vitanao hoe nety sa tsy nety zavatra ty, fa président Rajoelina zay rehefa tsy mety tonga de hein, zay le izy. Latsaka zany io sazy io a, nasorina tao momba Madagasikara amin'io tsy fahaiza mitantana io, tsy fahaiza mitantana ny 800 milliards d'ariary ao, maheno tsara ao tsara ve, omeo le ve, omeo le ve. Fa raha vao ianao miaraka amin'ireo tsy mahay mitantana, tsy maintsy miady mafy ianao mba azahoana victoire, tanjona ny fandrosoan'i Madagasikara, ny tanjona vahoaka malagasy tsy sahirana, fa tsy izao hoe efa mba nanao 10 pas en avant tsika lasa 30 pas en arrière indray. Raha ho tonga eo zany président de tena be dia be ny asa miandry azy a. Zaho de to za mantsy anao te président, président oh ah, ndao ary. Ny anankiray koa ty sazy anankiray toa 440 millions de dollars d'aide humanitaire pour les victimes du cyclone Genzeni, Tamatave, aiza Tamatave, aiza, détourné par le régime de la refondation. 440 millions de dollars aide humanitaire Tamatave, le Genzeni io a, détourné par le régime de la refondation. Zany zay mahatonga ny Tamatavy tsy nandeha amin'ny laoniny io, tsy tonga tany ny famatsiana, détourné par le régime de la refondation. Maregny heninareo zay, heninareo zay, izay mahatonga ny Tamatavy mihinany tsy fihinana io, détourné ny refondation ny vola 440 millions de dollars. Ohatrinona moa zany a? 2000 milliards d'ariary, 2000 milliards d'ariary ny détourné ny refondation. Tezitra ny FMI, voasazy Madagasikara noho ny tsy fa noho io de noho io de bloqué tout ny Fonds monétaire international. Ahoana telo zay, telo bloqué tout zay. Teneniko hoe hoentinareo aiza le firenena? Hoentinareo aiza vahoaka malagasy? Nge ny resaka eto hoe tsy tia tanindrazana nareo rangaha, tsy tia tanindrazana anareo satria tsy nampandany anareo le vahoaka zany de tsy marary anareo, tsy malahelo ny fonareo, fa raha nareo ny hoe nitetina anao propagande eraky ny Madagasikara nareo, niona ny vahoaka ny kabary teninareo a, naharary anareo reo, tsy sanareo nampijaly vahoaka zany fa tsy naharary anareo reo vahoaka reo satria tsy mbola nampandany anareo, de tsy atokisanareo, de aleonareo mahita anareo mihinany tsy fihinany fa ny paosinareo ny fenonareo a, mitsoka anareo rehefa avy eo maika amizay anareo ao aloha. Hiditra amizay tsika mikasika ny resaka le ana teo, fa zay a, naodikodiny fanavoazana ny régime refondation, ny fanavoazana détourné-ny ny vola 440 millions de dollars, misaziny FMI, tsy misy voasazy Madagasikara zao. Io a 2 milliards d'ariary naodikodiny zareo zay nge natonga le hoe ny vadiny zareo ny nitatana sena nitatana any vady zareo tao de miaraka amy miaramila rava rava, tena hoe miaramory amy Tamatavy a, miara tena simba. Ohatrany hoe nareo ve ny fahavalon'ity fitondrana ty? Tsy teny Antananarivo rehetra le amy be de be maty tao Antananarivo tao. Tsy te, efa tsy hiteny an'iny intsony aho fa reny efa à côté ery regny, à côté ity andraiky reno. Io ny mahaserika antegna io ndraindraiky hoe teo moa za de hoe ah atsika samby atsika agny zany de tokony mifagnampy atsika fa tsy mifanao an'io. Ino? Famonoam-bahoaka za nenah vahoaka, za tsy nifidy, nenah vahoaka eran'i Madagasikara fa tsisy hoe ah ray fiaviana e, non non non, hoe complot entre côtiers, non! Tsy mampanina za nataonareo milela-body ny merina. Zay manko fanaovanareo raha côtière de service, tsy maninona. Nenah tiako reo, za niaina tao koa za, na côtière za niaina tao. Za zay nenay vahoaka malagasy, na aiza io eran'i Madagasikara, za tsy mila hoe ah ty merina io ataotaonareo resaka be ao io, zay tsy mila adim-poko. Zay a manana esprit rassembleur, aleonay mihavana, aleonay mihavana. Zao fahavoazan'i Madagasikara sazy mirotsaka be zao, mbola inona ny adivana amin'izany? Asakasanareo amin'ny fitiavanareo an'le hoe état fédéral ty, hoentinareo adim-poko. Tsy ny état fédéral ny ratsy fa ianareo ny ratsy. Ianareo te hitondra anazy, te ho président amin'ny tany fiavianareo ratsy, tsy raha manjary nareo. Atao sokafy tsara ny lavasofinareo. Anareo tsy ny état fédéral ny ratsy fa ianareo. Satria nareo te hitsoka de anao président amin'ny tany fiavianareo any de idinareo ny territoire ka na iny any fatinao ny vahoaka tsy rainareo satria nareo fa voky vola. Tsy ny état unitaire ny ratsy, tsy ny état fédéral ny ratsy fa ianareo ny ratsy tsy mazary. Tampisarabazagna anay vahoaka nareo. Tsy raha magneka an'izao ahay reno. E zay a, 2 milliards d'ariary a, nahodinkodin'ny refondation io, latsaka ny sazin'ny FMI. Bon, noho zay rehetra zay de mbola bloqué koa ny Fonds monétaire international noho io raharaha io. Ao a, ankoatran'le 806 milliards mahery d'ariary noho ny tsy fanarahan-dalàna resaka solika. Hoaia sika tiky, hoaia, hoaia. De zay mahatonga ana miteny anareo ety hoe président, oh, président Rajoelina, oh, hein, mba hitanao moa raha mahazo an'i Gasikara io? Zay. État fédéral amizay ny takin'ny letsy vaninareo. De ny foko amizay mody tonotonona. Io a, tsy ny olona mitaky fédéral rehetra manao an'io a. Tsy ny olona mitaky fédéral fa le tsy vaninareo. Ataon'zareo fitaovana amizay le olona. Asiana adi-poko amizay a, romotra zany le olona mitaky état fédéral de ampiady antsika samy malagasy. Tsy ny olona mitaky le tena hoe mba mangetaheta. État fédéral ny ratsy fa le tsy vaninareo mampiasa manao fitaovana an'le olona. Zay ny tsy anekeko azy hoe déjà nareo tsy vidim-bahoaka. Ataonareo bondigely le zavatra, hein? Tokony fifidianana de tsy ataonareo fifidianana, hein? Fa ataonareo bodongero avao satria teo président ny Majunga nareo. Vahoaka tsy azo lalaovina amizany. Zay manana olona zay Majunga feno vahoaka fa leo. Toliara, Tamatave, to, Diego. Tsy anareo, tsapako mihitsy anareo vahoaka, tsy anareo zay mangetaheta an'izany. Fa ity kosa, isika koa raha mba mitaky état fédéral, de mba hoe mba jereo ihany koa zany mba olona manam-pahaiza. Fa zavatra tsy anekeko an'le izy koa anankiray a, miteny ve tsika état fédéral de ny passeport foana, zay foana ny ah mba ny passeport ty passeport zany vitany décentralisation effective zany na état unitaire décentralisé. Vita zany, sa inona moa zany ny avangogon'ny passeport roa Antananarivo ao, mana faritany manana zo tokony ho zaraina io zavatra io, tsy zany mihitsy ny tokony hoe motif angatahana le état fédéral, non, maivana be zany. Resaka passeport zany ve nandeha argument teneninareo ary hoe ah mba ity passeport ty tsy any. Mila fantarina hoe inona marina ny tombotsoa azo amin'io de inona ny lafy ratsiny, inona ny lafy tsarany. Mila dinihina iza ny olona manam-pahaizana solontena anareo fa tsy hoe passeport ny andeha argument tenen ny sasany. Mila olona manam-pahaizana madinika lalina mba mahay ny tsara sy ny ratsy fa aza lalaovin'ny mpanao politika anareo satria te hitsoka reo amin'ny tany misy an'zareo de ao zany reo hoe ho arovan'ny vahoaka any. Fa soa ihany tsika fa olona manan-tsaina. Tsy ho azo rebireben'ireo amin'izany. Soa ihany tsika olona manan-tsaina, vahoaka ihany. Dikan'izay mila mifankatia tsika aloha satria tsy ny état fédéral ny ratsy. Tiako be a, nisy zavatra exemple zay nataony Ranada Zokibe Namahora, le comique be hainareo iny, Ravanitika. Nasiny mihitsy nataony exemple zao, tsara be, merci aminao. Tsika mety misy hevitra maro tsy itovisantsika fa iny ananao a rehefa tsara de tsara me satria be de be tsika za gasy tsy matakatra raha tsy tena exemple. Za tsy mahita ohatra ambonimboniny nataony Ravanitika iny. Iny ny mahafehy azy, raha tsy mahazo an'iny dia efa ah, laisse tomber. Natao mihitsy le rano madio hoe dia nitapohan'ny rano maloto. Ity rano maloto ity le mpanao politika tsy vanona. Dia ny état unitaire ty rano madio be ty. Dia ity rano madio be ity koa ny état fédéral. Dia le mpanao politika le tsy vanona reto, ino no miditra ao anatin'io état unitaire io na état fédéral io? Dia maloto foana ny anaran'io. Tsisy fanafodiny. Dikan'izay, reo mihitsy ny éliminer-na aloha. Tsy hoe vonoina, fomba fiteny izany. Tsika tsy mpamono olona. Non. Fihavana, tsika mila mihavana hoa a. Tsika. Fa reo zany no asorina fahafahana diovina teo. Ry raha ohatra ka zany a, mba raha tsy mpiatsara velatsihy daholo le nandroaka devoly teo a, Analakely teo, tokony reo tsy vanona reo no sesitany voan'ny fanaingalavitra moa sa inona any fanaingalavitra any amin'ny any amin'ny firenena miady any Ukraine any, tokony reo mpamadika tanindrazana sy mpivarotra tanindrazana sy mpangala-bola. Mampalahelo be e! Reo no tokony niala voalohany fa mbola heno antsika samy balala magnandro tsy azontsika androany azontsika maray. Zay gny ataontsika zay fa isika aloha mila mihavana antsika vahoaka rehetra rehetra. Tsy ny etat unitaire ny ratsy fa ny mpanao politika milalao anatiny ao. Tsy ny etat federal ny ratsy fa le mpanao politika tsy vanona ze milalao ny sain'ny vahoaka ao anatiny ao. Te hiditra ao anatiny ao de reo ihany. Raha ohatra ka tena mitady etat unitaire nareo mpanao politika mpambotry vahoaka, mpamono olona reo. Ma, fi, iza daholo nareo Tamatave ao zany? Iza daholo? Anareo mitaky etat federal tamin'ny mpanao politika tsy vanona reo. Asehoy anay ty tanindrazana nareo amin'ny fahavoazan'ny Tamatave zao. Ao ary nareo tsy vitanareo Tamatave. Vitanareo tsy manao intervention ny fandrodanana tany reny. Hum? Fandrodanana trano tsy vitanareo manao intervention. De zay nareo hitondra an'i Tamatave hitaky etat federal? Hein? Hitaky etat federal nareo nefa problème any Tamatave tsy voavahanareo. Asehoanay hoe tia tanindrazana aloha nareo zay vao ampiseho ny fitiavan-tenareo amin'ny etat federal nareo io. L'etat federal tsara fa ianareo ratsy. Mba inona ny geste nareo zao mahazo an'i Tamatave? Inona? Detourner ny vola. 2000 milliards d'ariary. Fampizaranareo mianakavy ao. Dia milaza fa mieux nareo mitaky hoe satria hidy ao zany nareo hihinam-bola nareo. Manaova saosy ataovy vao ny olan'i Tamatave, asehoan'i Tamatave raha tia tanindrazana marina nareo amin'izao cas Tamatave zao alohany hiady etat federal. Fa vahoaka madinika fotsiny miady ao fa ianareo ihany ny jongle an'io ao avy eo, andeha hitaingina an'io ao, andeha hanao soavaly ny vahoaka ao rehefa avy eo. Mila madio aloha ny olona izay mieritreritra hitondra alohan'ny hametrahana rafitra anankiray. Fa tsy edina ny rafitra dia ao ambadika ao le tsy vanonareo dia ireo amin'izay no hitaingina rehefa eo. Ohatry ny nahazo antsika tamin'ny problème grevy no nanongana an'i Rajoelina teo. Miady antsika, mitovy mihitsy eh, mitovy ah. Niady ny vahoaka diso rano ah, dia nitengena mpanao politika maloto le izy ah, dia nitsofoka reo ah, dia raha vao nihenjana antsika dia nampidirin-dreo ao prison. Zany tsy ekena tsony zany. Zay no tiany zareo amin'io etat etat federal io. Miala aloha le mpanao politika tsy vanona. Zay vao mipetraka ny rafitra. Tsisy olo sagnagnainareo fa gn'olo tsy raha bado reno. Tsy raha bado gn'olo, hain'olo aby zany. Ianareo zany hanjakazaka amin'ny tany eo, ia olo hagneky anareo an'izany? Tsy hisy hagneky an'izany eo. Ny anay vahoaka, mitandrina aloha tsika vahoaka, andao hiaraka, andao hiaraka. Tsy fotoanan'ny ady zao aloha, fotoanan'ny fampitsinjovana zao a, ahoana ny fahavoazana zay misy antsika amin'izao fotoana zao aloha. Agny aloha zany ny antsika. Raha mitambatra tsika, Tsy misy maharesy antsika eo, tsy mbola nisy naharesy vahoaka zany. Raha nisy na inona vavan'ny bomba iny ary hoe aa tsisy maharesy mpitandro filaminana zany, non! Reny fa tsy ilantsika reny a! Zay a! Na miverina eo Rajoelina, tsika tsy mila ny olona ohatran'ireny, olona manimba tanindrazana reny. Na iza niaraka tamin'i Rajoelina teo rehetra zay nanimba tanindrazana anao dégage! Non! Tsika mila olona madio, olom-baovao. De tohizana fotodrafitrasa ze teo natao teo aloha reny. Mbola be dia be ny projet. Miala, olona maloto rehetra miala aloha. Fa jereo zareo fa tsy te hanara-dalàna zareo, ataon'zareo vote ohatran'ny délégué any am-pianarana ilay izy fa tsy hoe référendum. Fitsapahan-kevi-bahoaka ny anitarahana an'izany. Fitsapahan-kevi-bahoaka na référendum no ahafahana manatanteraka. Alao tsika vahoaka ny hampianatra an'ireo. Fa zay mahatonga ny sazin'ny FMI miraradraraka reto, miraradraraka. Ady détourner-ndreo les fonds, atsika ataondreo fitaovana, zarandreo zany an Tamatave nisy an'iny fahavoazana iny mba afandreo nihinam-bola. Hitanareo zany? Le ranomasontsika zareo mihinana azy, misotro azy. Ranomasontsika zareo misotro azy. Ny olona tsy azo rebirebena an'izany, lotoina foana hoe ah Rajoelina indray nanao an'io, jereo ilay resaka chef Cisco iny, tary am'le loge tary a, eo tsara le vata-paty iny, azonao? De mitady olona hi-accusena zareo, de iny sary iny ihany nalefan'ny zareo tany amin'ny tranon'le chef Cisco, hein? De hoe ah olon'i Rajoelina io, ka raha olon'i Rajoelina k'inona nitazomanareo anazy niara-niasa taminareo teo? Hein? Sa rehefa hoe eh izy zany misy problème zany de tazomina de ampiakanjoana orange amizay avy eo? Lâche! Lâche! Ny olo tsy rasagnagna, tsy rasagnagna n'olo. Hain'olo zany. Io faty olona rehetra rehetra tao io zany efa amin'arivorivony io zany de iny le olona rery ihany nanao azy? Hein? Iny olona iny chez Cisco iny? De naseho télé daholo ny tarehin'le chef Cisco, naseho télé a, hitantsika daholo. Hum? Nefa efa ela be anotako hoe aseho vahoaka ary le olona namono varira, le assistant parlementaire n'olona ambony tao Toliara iny, naninona nafenina? Fa ariana amin'ity chef Cisco ty daholo. Io fatifaty olona rehetra io. Tsy naseho izay tratra fa chef Cisco ihany naseho a. Satria ny efa niara-niasa taminy Rajoelina taloha iny. De nety be tamin'zareo de nitazomin zareo, efa olon zareo zany. Fa rehefa hoe nisy problème de nampiakanjoana orange indray vetivety le olona. De ariana amin'iny daholo le fatin'olona. Za raha fa efa ni-accusena hoe za no mamono olona be dia be eo, karamain'i Rajoelina hono de za mamono olona. Azonareo am'zany? Tssss. Fikanareo fa hainay e. Efa hainay ny fikanareo fa tsy mino an'izany tsika ry vahoaka. Fatin'olona amin'arivony de chef Cisco zany nanao azy? Hein? De ariana am Rajoelina ary foana, Rajoela, olona lasa zany a tsy responsable mihitsiny, tsy responsable, de ahoana zany ny anterantsika amizany fitondrana, dejà fa tsy mahay mitantana mahatonga an'itony sazy milatsaka be dia be tony, tsy fahaiza mitantana, de lasa de manipy baolina foana, manilika manilika foana, fa omeo le ve a, forongony rehetra, aza diso. Fanantenana. Aza kivy. Aza manenina. Aza mandevy sotrobe raha indray mandeha mahatavary. Ny fanantenana ataovy betsaka. Le signe antsika victoire. Mbola ho avy le maraina vaovao. Afaka mitomany androany fa ho faly tsika rapitso. Olombelona za miresaka aminareo, matoa za miteny eto, miantsoantso anareo isan'andro, misy antony. Za tsy raha olo adala. Aza ketraka. Mitrakà. Afaka mitomany. Fa ambadiky mangidy ahitana ny mamy. Tiako daholo nareo a. Tiako daholo. Ny moral ataovy ambony, ze manao paorina rehetra. Alatsao aloha le ranomaso fa misy vidiny io. Ny voa fanavoazana rehetra, ny fahavoazana. Mitomania aloha androany. Ze may trano, mitomania, asoro, avoay ny alahelo. Ze ravana trano rehetra, mitomania. Ze olona tokony hantefan'ny fanampiana rehetra ka tsy tonga any aminao fa nahodikodiny fanavoazana, mitomania, mitomania, misy vidiny zany. Maty havana rehetra, ze olona nitapahana loha daholo, ny varira rehetra, mitomania, mitomania, misy vidiny zany. Andriamanitra tsy andron'ireo androntsika. Vahoaka, vahoakan'Andriamanitra reo. Aza kivy. Ho avy ilay maraina vaovao. Andriamanitra tsy raha mijery agnabo fa mijery ambany. Fantany izay olona mpiatsara velatsihy, izay mpamono vahoaka, hainy. Ary hainy tsara mihitsy ny manampy antsika izy hanavaka ny vary sy ny tsiparifary. Efa hita izy ireo. Tiako daholo nareo. Tiako daholo nareo a. Dia. Zay zany aloha ny androany a. Hi-danse kely tsika, mila mafy a, moral mila atao ambony ty, moral ataovy ambony be, moral atao ambony fa tsy maintsy tafa tsika, tsy maintsy miova ny gouvernement miara-mitatana, tsy maintsy zay, tsy maintsy zay, tsy tafa io, tsy tafa io. Nareo mpitondra taloha reo fa mahafantatra hoe tsy tafa io, tsy tafa, tsy maintsy mivery ny président, tsy maintsy mandray anjara ny ekipa rehetra, ny ekipa matanjaka anatin'ny ny gouvernement consensus. Tsika manana ekipa doué be dia be, tsy lany, ekipa tia tanindrazana, tia vahoaka, rassembleur, manana an'izany tsika.